Alefa Barea, alefa Madagasikara, tadidinao zay zavatra zay. Tena nahafinaritra, nahafaly antsika rehetra, satria tsika Malagasy de nalaza amizay e fa mahay baolina. Le hoe Barea, raha fitinina, de ekipa anankiray nahay niara niasa nanondrotra ho laza tsara ny Madagasikara. Isika Malagasy ato anatiny ve mahay an'izay Barea zay koa? Haitsika le hoe miara-misondrotra. Eny, maro ny Malagasy mahay miara-miasa mba hahafahany mifanondrotra ahatrara ny tanjona. Fa misy koa ny Malagasy maro manao ory hava-manana, mifamingampingana, ka hoy aho hoe ndeha tsika mba ho tena Barea amizay ato anatin'ny tanintsika. Andao tsika Malagasy mba hanao ekipa ray miara-mivondrona hampalaza tsara an'ity tanintsika ity. Tena mbola ilaina ve ny adim-poko? Ndao tsika mba ho ekipa anankiray, tsy hifanavakavaka intsony hoe ambany andro na tanindrana na maintimainty na fotsifotsy na sy ny sisa. Vitantsika ve zany? Vitan'ny Barea ihany nanandratra an'i Madagasikara. Antsika izao ny baolina, antsika ny Barea. Ndao tsika mba vita Barea nandratra an'i Madagasikara ka tsy handoro tanety intsony. Na hanafatra ny Malagasy namantsika rehetra any ambany voalohany hoe aza mandoro tanety re olona. Vitantsika ve izany? Vitantsika izany. Tiantsika i Madagasikara? Ndao tsika hiezaka tsy hanarinary fako etsy sy eroa intsony. Efa malaza any ivelany tsika aoka ka andao tsika hiezaka tsy hanarinary fako etsy sy eroa intsony. Efa malaza any ivelany tsika ka andao tsy haloto ato anatiny, lasa mihatsara velatsihy. Ry Malagasy namako, efa azon'ny Barea ny fandresena tany ivelany, fa ato anatiny lazaiko anao ny hafatra, eo amintsika zao ny baolina.